Aza matahotra, vetivety ireo tasy ireo dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra karapanondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. Cool. L'arc Savoie. L'arc manolotra ho anao ny logité. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Takariva ny sabotsy fa efatry ny volana desambra taona 2024. Fifaliana indray tomboky lahy sy tomboky vavy no andro soka ao tokantranonao ato anatin'ny logité amin'izao takariva izao. Ampanajana sy ampitiavana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Indreto avy hatrany ary ireo matoam-baovao nisongadina ho any androany. Ny tokona noho ny fahatapahan-drano lava tsy misy fiafarany, ny ponina teny tsara honenana sy taosy. Manerana an'Antananarivo kosa no efa naharenesana fitarainana mahakasika ny fahatapahan-drano. Nanaiky namerina ny vola mitetina 3 alina sy 9 dolara any banky foibe ny Zirama rehefa voalaza fa tsy tafiditra tao anatin'ny tetika Sapagos io teti-bola io. Nodimandry teo amin'ny 20 taona ny pretra Sylvain Urfer, mopera isan'ny nandray anjara feno tamin'ny fiainam-pirenena. Any ivelany, mbola ndrotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ny filoham-perinasa tao Gambia. Niompana tamin'ny fampandrosoana amin'ny lafiny toe-karena ny adevitra rehetra nandritry ny fifidianana. Olany tsy fampindrano avy hatrany no isantarantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Saika ny ponina rehetra eto Antananarivo mihitsy no misedra olana amin'izay tsy fampindrano izay tao anatin'ny tapa-bolana izay. Tamin'ity herinandro ity manokana, toerana maromaro mihitsy no naharenesana fitarainana fa tsy misy rano na kely aza. Anisan'izany ny manodidina an'Ampitatafika, Ambohitsiry, Ankatso. Ary Omaly Ariva sy Anekeo Maraina dia samy naneho izay tsy fankasitrahana izay avokoa ny ponina teny tsara honenana sy teny tosy teny. Nanaparitaka ireo bidon mavo teny amin'ny arabe ny poniny tsara honenana raha tsoka ny lanja sora-baventy sy nandoro kodiarana kosa ny poniny taosy. Aina Rabarisoa sy Rivony Rina tekaleo. Ny tokona ny poniny taosy androany maraina, ny lanja sora-baventy sy nandoro kodiarana mitaky ny amerenana ny rano eny amin'izy ireo. Tsy nandeha fa andro maromaro izay. Omaly Ariva tokony tamin'ny 4 ora ihany koa nanaparitaka ireo bidon mavo eraky ny arabe manoloana ny Sinibendrano tokony fenoana isan'andro ny poniny tsara honenana. Voasakatsakana araka izany ny lalana ka tonga namaly ny anson'izy ireo avy hatrany ny tompon'andraikitra, Sandary sy ny avy eo anivy ny Jirama. Tamin'ny 4 nanomboka ny grevy dia tamin'ny 9 tonga ny polisy ny tompon'andraikitra niaraka amin'ny niara tonga tamin'ny polisy sy ny gendarme manandamina teto dia tamin'ny 7 alina tonga ny rano dia nalahatra indray le bidon dia izay vao nizaraina le rano. Mangataka izay amin'le rano ety amin'ny faritra Mangarivotra ety Pandrinomby fa efa pomponay zao efa mambola maro tsy nandeha dia namendry zareo ny bombony io zay heritaona teo zay. Dia nefa ny amin'izao fotoana pitatsika eto zao tsy misy rano tonga mihitsy amin'le izy dia mijaly daholo ny olona eto amin'ny faritra eto dia voatery lasa mandeha matsaka any amin'ny faritra hafa any Ambotrakely any zao zay matsaka amin'izao. Dia nefa ny zareo mivarotra lafo be soatra izany dia mijaly be zay efa ho tapa-bolana zao teto tsisy rano mihitsy.
dia mba mangataka izany zay manao antsoavo zany mba ho tonga le rano fa tena mijaly tena efa ho mosary nefa rano. Rano ity zay fa tena teo amin'ny ray volana ny avaradomo matsaka dia vidina 5 000 dimanjato ny rano ray bidon. Dia tsy misy rano hoanina mijaly le olona na ny fiakarana atao avaradomo efa tsy vitan'le olona tsony mihitsy. Le misy pompe fa tsy mandeha mihitsy ny pompe fa mandeha kely talohaloha teo ngamba 2 volana zay mandeha kely eo amin'ny ataoko hoe 30 minutes ngamba dia tsy mandeha tsony le rano. Dia le bonbonina ao anatin'ny ray volana herinandro izy tsy manatitra rano ao dia herinandro vao misy rano le mandeha. Tokony fenoina isan'andro raha marina satria tsy maharaka an'le vahoaka eto mihitsy le rano fa tena mijaly mihitsy le olona ety tena mijaly velona mampalahelo mihitsy. Toy le tsy fisiany rano dia ny olona eto moa zany dia mbola tapakevitra hoe mbola amerina foana raha vao tsisy le raha tsy mitoy le fisiany rano hoe grève aloha izay tsy nanimba zavatra na hoe ngafigafy olona na ngafy tomobile fa le bidon fotsiny zany nataona tery amin'ny arabe tery dia vao tery mijanona le tomobile. Ka raha tsy izay koa manko tsy hita mihitsy le zay misy grève raha tsy misy ohatrana zavatra kely mitohana ohatr'izay. Araka ny fitarainan'ireo mponina ety Tsaronenana sy ny manodidina hatrany, tapitra tamin'ny 2 ramaraina ny rano iray Sinibe naterina ho azy ireo omaly alina. Mitaky vahaolana maharitra mahana ity olan-drano ity araka izany ny mponina. Tsy vao izao, efa amam-bolana no ny sedra fahasahiranana amin'ny tsy fisian'ny rano izy ireo, indrindra ny mpanasa lamba, ny asa fiveloman'izy ireo mihitsy no voasakatsakana. Nefa le rano ho avy ny orana nefa tsisy ny ranonay, nenay zany io fivelomanay. Dia rehefa tsisy zany io dia iny nataonay, ohatra ny aniraka anay angalatra ve, hikorotana ve. Azonao, izy zany ohatra ny tena tsy mety mihitsy izy aminay. Azonao, fa zay zany hikorotana foana raha tsy mandeha mipompy. Ny pompy zany ny tena ilainay. Io forte zay any faratoy zay maka rano, mandeha zay amin'ny maraina misy mpangalatra. Mpanendaka etaty le vidin-dranonareo anay antso be ohatra n'iny mitsenanay voatery zay tsy maintsy hoe inona ny ataonay zany zay mila kanina noana zay zanakay valo milay volana zay tsisy rehefa tsisy ny rano dia tsisy ataonay zay le zay mbola ny zanakay mbola kely daholo zay zany mba angavianay mba le fo le pompinay fa io foana ny problema raha tsy mandeha zany ny pompy dia korotana zahay. Ankoatra ny Tsaraonenana sy Itaosy, saika Antananarivo iray manontolo mihitsy no sahirana amin'ny tsy fahampian'ny rano nandritra ny tapa-bolana mahery izay, mangataka fanazavana sy vahaolana aingana ny mponina. Lafim-baovao hafa kosa indray nalohan'ny JIRAMA ny vola maherin'ny 3 alina sy 9 dolara voalaza fa fandaniana tsy tafiditra teo anatin'ny tetikasa Pagose no teren'ny banky iraisam-pirenena ho averina. Niaraka misy teo no natanterahana izany araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Famerenam-bola izay tsy maintsy antseroan'ny mpanjifa indray araka ny fanehoan-kevitry ny mpandinika ny fiainam-pirenena. Dia rahantsika ny andindin'izay. Vola mitentina 7,703 alina ary 9 dolara no naverin'ny JIRAMA tamin'ny banky iraisam-pirenena ny alakamisy teo. Vola izay nosokajin'ity androm-panjakana ity fa tsy tafiditra anaty fandaniana tokony natao na ilay hoe dépense inéligible. Araka ny fampitam-baovao avy tamin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, ny alakamisy teo no namerenana ny vola. Dingana famerenana izay efa nambaran'ny ministra Rindra Hasimbelo Rabarniri Narson fa tsy maintsy hiroson'ny JIRAMA. Tsy hivina tokoa fa tamin'ny 29 volana oktobra no nanoratra tany amin'ny ministera voakasika ny banky iraisam-pirenena ny taky famerenam-bola vokatry ny famotorana natao tamin'ny tetikasa Pagose izay tetikasa hanampiana ny fitondram-panjakana eo amin'ny sehatry ny angovo. Ny taom-piasana 12 sy ny taona 7 no voakasika tamin'izany ary vola 10 alina sy 7 hetsy sy iray tapitrisa dolara no tokony ho averina saingy ny ampahany aloha no efa nefainy izao. Mbola misy ny famotorana ifotony tsy maintsy atao. Ho an'ny mpandinika fiainam-pirenena dia ny mpanjifa trano no tsy maintsy hizaka ny vokatry ireo tsy fahatombanan'ireo. Tena mampalahelo tokoa le izy ary raha ny tokony ho izy ny atao hoe dépense éligible dia fantatry le olona indramana vola sy mampindrana vola zany efa tokony fantatry ny JIRAMA zany hoe inavy ireo dépense tsy azo atao ka izay zany dia efa tokony tsy natao le izy tamin'izany fotoana izany. Mety misy fotoana tokoa hoe any ambanivohitra be any no anaovana fandaniam-bola na dépense dia iny le tsy vita no mijustifier na manamarina n'le compte izay mahatonga le remboursement fa na izany ary dia amin'ireny fotoana ireny tsy tokony atao mihitsy rehefa efa fantatra tsy inona hoe inona no
tsy éligible satria manjarintsika rehetrarehetra tsika malagasy rehetrarehetra no mamerina vola izay mba nindramitsika tamin'ny mpamatsy vola. Sofa voalohany ampahany tamin'ny vola tsy maintsy averina mety niteraka tsy fanarahana teo amin'ny fitondram-panjakana malagasy sy ny mpiara-miombondantoka mantsy io trango io. Fantatra ihany koa fa mbola mitaky fanazavana mikasika ny fampiasam-bola mahery ny ray faingo 2.7 tapitrisa dolara tamin'ireo taom-piasana 2024 sy ny taona 2024 ireo ny banky iraisam-pirenena mialoha ny fahinana 20 volana desambra ho avy izao. Vaovao ny Covid-19 kosa indray miverina mahazovahany indray ny Covid-19 eto amintsika raha ny antota nisy mirakitra ny fivoaran'ny valana retina ary navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Manana ny marary be indrindra tamin'ireo fitiliana nataony eto amin'ny faritra Analamanga. Hatreto anefa mbola tsy nisy fanambarana ofisialy ho an'ny fepetraram-pahasalamana saingy efa hita soritra kosa ny fanakatonana sekoly any amin'ny faritra hafany. Fanampanazavana. Ny ampy 5 indray no lavo ny Covid-19 teto Madagasikara tao anatin'ny herinandro, izany hoe nandritra ny 17 Novambra ka hatramin'ny 3 Desambra. Ny 12 amin'ireo no manana tranga maneho fahasarotana. Ny ampy 77 ihany koa ny tranga vaovao, raha 400 no sitrana somatsara, araka ny tatitra ofisialy navoaka ny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny tolakandro teo. Araka io antota-nisy io, eto Analamanga, ny 150 amin'ireo marary. Ao automatsiatra kosa ny 750 ary ao vakina karatra ny 450. Hita ho miverina mahazovahany indray ny valana retina eto Madagasikara, indrindra amin'ireo faritra telo na ahitana ny marary be indrindra. Efa miverina tsikelikely amin'ny fampanajana ny fepetra sasansasany ihany koa ny tompona andraikitra rehetra na eto Andrenivohitra izany na any amin'ny faritra. Raha hoan'ny eto Antananarivo manokana, ny famerenana ny fampanajana ny fepetra sakana sy ny fanaovana aro vava-orona aloha hatreto no nisy fanentanana. Teo ihany koa ny fanentanana amin'ny fanaovam-bakisiny maimaim-poana. Mbola tsy nisy kosa ny fameperana ny fivoriana na ny lanonana samihafa. Ho an'ny fianarantsoa indray, sekoly iray izao no efa nakatona tamin'ny 2 Desambra lasa teo vokatry ny Covid-19 fa indrindra hisorohana ny fipariahany. Manoloana izao, entanina trano ny rehetra mba ho samy andray ny andraikitra tandrify azy amin'ny fisorohana ny fianaka ny valana retina. Vaovao ny Covid-19 izay hatrany, tsy azo lavina raha nambarany Profesora Jean-Claude Ratsimivony fa ny fanokafana ny sistany no mampiakatra ny tany marary eto amintsika. Raha ny tokony ho izy dia efa vita vaksiny avokoa ireny olona miditra eto an-toerana avy any ivelany ireny. Mbola tafiditra ihany anefa ny tsimikaretina, noho izany mila mailo hatrany ny rehetra na ireo efa vita vaksiny aza, ampiatra ireo fepetra sakana sy fiarovana hatramin'izay. Aina abasosy rivinirina tekaleo. Mampanay ihany hoy ny Profesora Jean-Claude Ratsimivony ny mahakasika ity valana retina Covid-19 miverina eto Madagasikara ity indray. Tsy azo lavana fa ny fanokafana ny sistany no nahatonga izany hoy ity farany. No amafisina ny fanentanana amin'ny fanaovam-bakisiny na teto an-toerana na tany ivelany saingy miamtombo hatrany ny tany tranga vaovao ny Covid-19. Mila mailo avokoa araka izany ny rehetra na mbola tsy fantatra aza ny fisian'ilay variant Omicron eto Madagasikara, mbola tsy hay raha teo ny fisehony. Efa 3 herinandro nefa hitakitanay ihany fa ho avy le 3e vague. Ny zavatra hita aloha zany sy tsapa dia le fisokafan'ny aéroport frontière dia mitondra an'le valana retina. Mazava tsara zany izao. Raha nikatonsika teo dia tsy nisy fa vitsy raha nisy ihany azy. Fa zao dia tonga le izy ary manomboka be dia be mibetsaka zany. Eo zany ny constat voalohany zay tokony hisy fepetra manokana mba tsy paritahany zany valana retina zany. Faharoa ihany koa dia hita ihany koa hoe raha ny tokony ho izy olona efa voan'ny vaksiny efa navita vaksiny daholo ireo mpandeha tonga eto amintsika ireo
nefa dia mbola mitondra ihany an'ilay valinaretana dikan'izany dia tsy hoe ny vaccine no tsy mandaitra fa misy le variant zany misy mutant zay tsy mety tsy andairany ny vaccine ka tokony zany na ahoana na raha ohatra fa vita vaccine azy ny tena dia tokony hanaja ihany an'le resaka barrière sanitaire zay natao hatramin'ny voalohany. Manana zava-maniry maro ahafahana miaro tena amin'ny fiparitana ity valanaretina Covid-19 ity isika eto Madagasikara mba hiarovana ny tena sy ny hafa. Tokony ho averina indray ireny fisorohana rehetra efa natao teo aloha ireny ho hiatran'ny ny profesora toy ny evoka amin'ny kininimpotsy, ny baume fosa sy ny huile essentielle miaraka amin'ireo fepetra sakana rehetra. Ny ato aminay moa zany amin'ilay fitsaboana malagasy dia miverina foana amin'ilay hoe mila ampiakarina, mila atosika ny hery mpiarovana ao anatin'ny tena. Io dia fa hatramin'ny voalohany mihitsy zahay dia fa ny tena izay zavatra izay hoe any no tokony hamafisina. Ary hitantsika taty aoriana ny porofony fa hoe misy le olona izay marefirefy na olona marary manana aretina, taizana aretina reny dia nasiany coronavirus mafy. Ka ny zavatra atao zany amin'izao fiverenana zao troisième vague zao dia okare hanamafy ny herin'ny vatantsika. Io tsika malagasy dia manana zava-maniry maro afaka ampiakarana an'izany hery miaro atsika izany. Ary zay ny tena tokony afantarana zao tontolo zao fa malagasy dia manana fitsaboana amin'io resaka coronavirus. Mampitandrina hatrany ireo mpanao osika kosa ireo mpikaroka sy mpitsabo malagasy amin'izao fotoana hiverenany tsy mikaretina izao indray fa andray fepetra enjana avy hatrany raha mahatratra izany. Anisany nampitandrina ny orinasa Vaniala. Fa maneran-tany mihitsy no mivoatra miaratsy izay valanaretina Covid-19 izay mitombo ary ahina hiparitaka maneran-tany indray ilay endriny vaovao mitondra ny anarana Omicron hoy ny avy eo anivon'ny OMS. Tsy mbola nisy fanefitra vaovao nampiarin'ireo firenendehibe aloha hatreto saingy ny fanamafisana ny fepetra sakana sy ny fanaovam-baksiny no apetraka ho lara-pahamianatra any araka ity fanadihadiana manaraka ity. Ahina ny mety hipariahany variant Omicron maneran-tany araka ny tombana nataony avy eo anivon'ny fikambanam-be iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. Ny ampitranga 12 izao tao Frantsa mbola mahatratra hatramin'ny 3 sy 1,2 ihany koa anefa ny trangana Covid-19 voarakitra tao anatin'ny 420 ora farany. Ny 8,12 amin'ireo no manana tranga maneho fahasarotana. Tsy mbola misy fanefitra vaovao na fanavaozana natao hiatrehana ny endrika vaovaon'ny Covid-19 hatreto. Tsikaritra kosa nefa fa samy manamafy ny fepetra sakana sy ny tsy fahafahana mivezivezy avokoa ny ankamaroan'ny firenena rehetra. Ho an'ny Afrika, toerana izay niaingany ny valanaretina amin'ny endriny vaovao izao, nosivanina mihitsy aloha ireo omendala ny vezivezy amin'ny sisin-taniny. Noenjanina ihany koa ny fepetra mandrafitra ny amehana amin'ny fiatrehana ny andavanandrom-piainana. Ho an'ny Irlandais ihany koa, efa nivoaka ny fepetra manambara fa hikatona avokoa ny toeram-pilanonana sy izay mamory olona rehetra amin'ny Noely hisorohana ny fianaky ny valanaretina. Tsikaritra fa betsaka ireo firenena nanamafy ny fanentanana ny fanaovam-baksiny. Tafiditra ao anatin'izany avokoa ny ankizy sy ny lehibe. Izay aloha hatreto no vahaolana tokana hiadina amin'ny valanaretina. Tsy ahivina fa ny volana novambra lasa teo no hita tao Afrika Atsimo ity endrika Covid-19 vaovao ity. Firenena manodidina ny 30 no nahitana azy, na izany aza nefa mbola tsy nisy olona maty vokatry ny fitondrana ny tsy mikaretina Covid-19 Omicron hatramin'ny datiny omaly araka ny tatitra nataon'ny OMS hatrany. Devrait entraîner une baisse de la croissance mondiale. Anatin'ny fizarana faharoa ny fampahalalam-baovao indray ianao izao ny any Actu.
Fa santatry ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny indostria ny fitokanana ny usine vaovao ny Star tao Ambatolampy hoy ny Flo Andry Rajoelina. Nandritra ny fitokanany usine io no nanamafisan'ireo fanambina petrany amin'izay sehatry ny indostria izay. Fanampanazavana. Maro lafy ny tombontsoa azo avy amin'ny fisokafan'ity usine vaovao ity. Teboka voalohany amin'izany ny fampananana asa ho an'ireo tantsasy ponina ao Ambatolampy. Azo hitarafana ny fampandrosoana ny firenena ihany koa anefa izany eo amin'ny fidiram-bola ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny alalan'ny etra araka ny nambaran'ny Flo Andry Rajoelina. Ny orinasa Star no anisany faharoa mandroa etra be indrindra eto amin'ny firenena satria fa any amin'ny 255 milliards ariary ihany ny etra alohan'ny orinasa Star amin'ny fitondranana mpanjakana fa eo ihany koa ny famorona azy satria dia 5 sy 2 alina ny tatsa mamokatra any vokatra ilaina andrinana n'izao usine izao. No zany dia mandray anjara lehibe eo amin'ny fiainam-pirenena sy ny tontolo ny tatsa mpamokatra ity orinasa Star ity. Vinapam-pandrosoana napetraky ny Flo ny ampiroborobo-ny indostria amin'ny fananganana orinasa iray isaky ny distrika manerana ny Nosy. Isan'ny santatra ao amin'izany ity ao Ambatolampy ity araka ny nambarany. Nampanantena ny anangana orinasa mpamokatra siramamy sy simenitra eto Madagasikara ihany koa izy ary anomboka amin'ny taona ho avy izany. Anisan'izany ihany koa no hoe tsy maintsy vokariny eto menomenina daholo zao tsika amin'ny vidina simenitra. Miakatra dia miakatra tokoa ny vidina simenitra. Ny antony zany dia inona zavatra anankiroa. Ny transport ny simenitra avy any amin'ny toerana izay nafarana anazy avy any Turquie, avy any Pakistan sy ny toerana hafa dia efa niakatra avo roeny ny vidin'ny transport na ny fitaterana an'ireny akora izay ilatsika ireny. Dia eritrereto fotsiny fa raha tonga 20 000 ariary na eto toerana azy tonga 20 000 ariary ohatra ny simenitra ray lasaka ao amin'ny automasina ny transport niny automasina mandrapatonga ao Antananarivo 6 000 ariary. Transport zany dia zay zany eritreretinao amin'izay fa ny fahefany vidiny dia efa transport fotsiny eto atoerana fa miakatra any 26 000 ariary ihany zany tonga ao Antananarivo miaraka amin'ny tombony alainy izay détaillance ny grossiste dia efa miakatra any amin'ny 30-35 000 ariary any hoany. Zay ny nametrahantsika hoe efa eo andala ny mpanotantsika ny fifanarahana ary nametrahana ny usine fanaovana simenitra eto amintsika ihany. Tsy maintsy atomboka amin'ny herintaona io ary tsy maintsy vita alohan'ny 2023. Ankoatra ny usine ny ampy fanamboaran-dalana amin'ny 2.4 kilometatra ny foto-drafitra sanatsangana ao Ambatolampy. Ampandroso ny fiariana ankapobeny sy ny fanamorana ny fivezivezena ny toerana io araka ny fanazavany. Everina hitondra akony lehibe eo amin'ny fampiroboroboana ny toe-karena sy ampiakarana ny sandam-bola malagasy ihany koa izao tetika asa izao. Andeha hoany amin'ny vavaon'ny faritrany kosa indray isika efa ambolana maro no nisy disadisa mahakasika ny olana ara-tany izay mirefy 500 hektara ireo mponina avy eo amin'ny Fokotany Ambokarivo commune ambanivohitra Ambotitandroa Toamasina faharoa sy ny orinasa Filatex. Manana tetika asa fametrahana milina mpamokatra herinaratra azo avy amin'ny herin'ny masoandro ny orinasa. Etsy ankilan'izay anefa mitsipaka izany ny mponina izay manambara fa hatrany amin'ny taona 3 sy 700 no efa tompon'ny tany ny razamben'izy ireo. Androany nanano sarotra tamin'ny vaditany ny nampiatra ny didim-pitsarana araka ny tatitra horetany an-toerana. Teo raha antsika ny andindin'izay. Sarotra ho an'ny vaditany ny nampiatra ny didy navoaky ny fitsarana tao Toamasina manoloana ny aditany tao Ambokarivo androany maraina. Fontoatin'izany didy izany ny fahafahan'ireo mponina manala ny sakana napetraky ny orinasa izay mikasa ny hanangana milina mpamokatra herinaratra azo avy amin'ny masoandro. Nitondra mpitandro ny filaminana araky ny baiko sy fahefana nomeny fitsarana azy ny vaditany nobahana n'ireo mpiasa ny orinasa niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana hafa nefa ny toerana. Naverinjareo ndray le fefy rehefa niala kelikely le ise de naverina ndray io barazy kakazo io de nanontany zay hoe inona ndray ny aton'ity kakazo nafetraky nareo ambony lalagna ty de hoe miandry réquisition ony
ny huissier tompoko rehefa tonga teto nitatitra azonay de hoe misy réquisition tany amin'ny huissier tonga teto fa tsy namenan'ireo miaramila reo fa ny taratasy fanazavana ny fangalana fefy teto no natoro anjareo. Nanomboka ny taona 2017 tokoa no milaza fa efa tonga tao an-toerana ireo razamben'ireo vahoaka ary nanomboka ny taona 17 no nangataka ny certificat d'occupation tao amin'ny commune Ambody Atandroho izy ireo. Manamafy izy ireo fa manana taratasy fanamariana. Milaza ho manana taratasy ihany koa ny orinasa, misy telo ny karazana titre foncier izay ananany eo amin'ny tany io. Ambanan'ireo mponina fa hosoka ny taratasy entin'ny orinasa manatanteraka ny tetikasa nefa. Voafefy arak'izany ny tany mirefy 500 hektara kanefa trano maro sy lalana fivezivezena no ao hany ka manahiran'ireo mponina vokany voatery mihodina nahazo ny lalana lavitra be izy ireo raha hody an-trano. Manamafy hatrany ny solontenan'ny mponina fa tsy hiala eo amin'ny tany izy ireo. Tsy manaiky ny fanohizan'ny filatexa ny oasa io tsony manomboka androany. Zay zany tsara petraka fototrofinareo. Ary zahay koa de tsy emotra na ino kidona na ino kiatra fa zay tratra ny hery famoretana. Ya, raha ny tokony ho izy tokony filatexa ny miatrika anay aketo fa tsy miaramila. Ya, reo miaramila reo tsy tokony andeha aty mihitsy. Misaotra betsaka tompoko. Araka ny fantatra hatreto mbola miakatra fitsarana ho tomasina ity raharaha olana ara-tany ity ka manao antsoavo amin'ny fitondrana ireo vahoaka mba hijery akaiky izao ambarany fa tsy indry azo lena mahazo azy izao. Voalaza fa tetikasan'ny filoham-pirenena ity tanterahiny ity na irony projet présidentiel irony. Ijanona ho an'ny vaovao Tomasina izay hatrany isika nitrangana aitrano lehibe tao bazary be Tomasina androany maraina. Tranombarotra misa enina sy tranon'olon-tsotra iray no kilany afo nandritra izany. Ny tapany maraina ihany dia voafeny afo, saingy vinavinaina ho an-tapitrisany maro ny tombam-bidin'ireo entana levina tamin'izany. Mbola tsy fantatra hatreto, izay tena fototra ny avian'ity fahamaizana ity araka ny tatitra voray. Tahaka izao hita amin'ny sary izao ny fahamaizana tao bazary be Toamasina. Androany maraina tokony ho tamin'ny 10 ora mahery kely tany ho any. Tranombarotra misa enina no kilany afo tanteraka. Lasibatra tamin'izany ihany koa ny tranon'olon-tsotra iray raha ny tatitra voaray avy amin'ny tompona andraikitra tany an-toerana. Tamin'ny 4 ora sy sasany no voafeny afo rehefa nifandrombona ny mpamonjy vona sy ny vahoaka. Ny zava-misy moa zany nisy firehetana eto a bazary be zao hitanareo zao tamin'ny 5 maraina izy io dia ny zava-misy midina toerana ny toerako mba ahitana hoe ahoana ny fomba entina mamono afo. Voalohany aloha zany eto dia nanana olana ny commune urbaine satria misy camionay mbola eo andalam-panamboarana amin'izao fa ny sorako dindrandrindra na fahatsika maîtriser zao afo zao dia ny fiara-miasa za zao eo ny 4 UPC zareo miaramila ny police ny sécuriser an'ireo entana rehetrarehetra zay an'ny tompona trano may. Teo ihany koa ny avy eo amin'ny pompier avy eo amin'ny port SPAT zany, teo ny ADEMA, ny fandrimbona eto avokoa zany, ny asekina moa zany, ny fandrimbona teto avokoa zany ny ireo tompona andraikitra rehetra anatina famonoana afo sy ny fandriam-pahalemana. Ny vahoaka ihany koa isorako betsaka. Manoloana ity firehetana ity, nisy ny fanentanana nataon'ireo tompona andraikitra mahakasika ny aroloza sy ny fiatrehana azy. Tsy mbola fantatra mazava etsy ankilan'izay ny fototra tena ny avian'ny fahamaizana. Tombanana ho an-tapitrisany kosa ny faty antoka ho an'ireo tranombarotra lasibatry ny afo ireo. Misy toerana anankiray ato zao noho ny aktivité zay ataony dia manana karazana botaina gaz be izy izay natahorana mihitsy ny fiarovana an'io mba tsy hipoaka. Raha sanatry ny vava zay zavatra zay nipoaka dia mety tsy vao maîtriser teto a bazary be teto ny afo angavany. Manaraka an'izay koa ianareo zay tompona magasin ny hidina trano zany jereo lanjalanjao ihany hoe fiarovana mpangalatra sy ny hoe raha sanatria misy trano may satria zao raha mahita sika sahirana zany ny mpamonjy voina mandeha mamono an'ireto trano reto satria mafy de mafy le hidi trano vakina tsy sahirana zany ao anatin'le fotoana ohatran'izay. Ny afatra manaraka ihany koa dia hoe aoka isika rehetrarehetra alohan'ny anidy trano na tsika olon-tsotra na tsika tompona fivarotana na tompona orinasa mba hijery an'ireo fitaovana mandeha herinaratra rehetrarehetra mba tsy ho branché
tsy nisy ny naratra na ainana fohy tamin'ity loza ny tera-pahavoazana tao bazary be Toamasina ity. Mariana fafahamaizana isan'ny lehibe indrindra voalohany ny tranga tao Toamasina io tamin'ny maraina io araka ny fampitam-baovao voaray avy any an-toerana trany. Fanody mandry omaly tao Frantsa teo amin'ny 20 taona ny mopera Sylvain Urfer. Ny tsabo tena mbolana tany an-toerana izy ka izao nindaosany fahafatesana izao. Nipetraka taty Madagasikara nandritra ny 17 taona ny mopera ary tao amin'ny paroasy Anosy no tena niasany. Jésuite, mpampianatra ary nandray anjara feno tamin'ny fiainam-pirenena ny tenany. Izay eto amin'ny fianakaviam-ben'ny Druimina dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Fanambarana ofisialy nataon'ny Lacroix-ny Madagasikara tao amin'ny pejy Facebook no nahafantarana ny fahalasana ny mopera Sylvain Urfer teo amin'ny 20 taonany. Nitsabo tena tao Frantsa izy rehefa notaizan'ny arentina ambolana maro. Tany amin'ny taona 1770 no nanomboka ny asa voalohany teto Madagasikara ny mopera Sylvain Urfer ary tao amin'ny paroasy Anosy no tena naharetany nandritry ny 20 taona. Mompera Jésuite, mpampianatra sy mpanoratra ihany koa ny tenany, nahafantaran'ny maro azy ny hitsy teniny tsy nisorony izay, ka samy nahatsapy izany avokoa ireo mpitondra ny fandimby. Tany amin'ny taona 7 sy 7 tany, dia voatery nampodiana tany ivelany mihitsy ny tenany noho n'ireo fanehoan-keviny nahitsy. Anisan'ireo vy nahitana ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena na ny sefafi ny mopera Sylvain Urfer, tale-pamorona ny ivitoerana foi et justice teto Madagasikara ihany koa ny tenany. Ivadika ho any maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika. Anaty fifidianana filoham-pirenena ny ao Gambia amin'izao. Ireo laharam-pahamehana Ratoekarena no tena iompana ny ady-hevitra tsirairay. Androany no nifidy filoham-pirenena izy ireo. Miisa 9 ireo kandida, ka anisan'izany ny filoha am-perinasa Adama Barrow izay nandimby ny filoha teo aloha Yahya Jammeh. Alors que les Gambiens s'apprêtent à se rendre aux urnes pour élire leur nouveau président. Ankatoky ny fifidianana mihetsiketsika ny Tao Banjul renivohitry Gambie. Hiatrika fifidianana indray izy ireo taorian'ny fialan'ny Yahya Jammeh 10 taona lasa zay ka nandibiasa ny Adama Barrow azy. Président sortant Adama Barrow. Tsy mbola nahita fifidianana toy ity ao teo aloha. Mahaliana ny anaraka azy. Ny mponina rehetra mihitsy no liana. Jereo ane ny fampielezan-kevitra fa tena hafa mihitsy. Se sentent concernés. Malalaka kokoa ny olona ary izay no antony ahitana ny daholobe teny ivelany teny ho Fatoumata sekretera am-pianarana. Ny mandidina ny Toekarena no mijanona ho laharam-pahamehana eo amin'ny loha hevitra. Nampanantena asa ho an'ny tanora ny filoha am-perinasa Adama Barrow tsy mbola tanteraka nefa aloha izany fampanantenana izany. Nanambara izy ireo tamin'ny taona 2014 fa hitondra asa ho an'ny tanora fa hatramin'izay nitondrana izay tsy nahita asa taty Gambie izahay io Abdoulaye, électricien. Tsy misy fanaraha-maso ny vidin'entana, mialafo anefa izy ireo ankehitriny, tsy mahampy intsony zany $20 zany vidianana sakafo aty, tena nialafo sy niasarotra ny fiainana. Hoy indray kosa ity mpivarotra ity. Vaindondra raha ny Gambianina ny fanatsarana ny vidim-piainana sy ny fanantenana fa tsy andindrony intsony ny filoha teo aloha Yahya Jammeh izay miaina ny Guinée Équatoriale amin'izao fotoana izao. Efa nikasa nikidika n'ity fifidianana ity tokoa ny filoha teo aloha raha niantso famiriny ireo mpomba azy mialohan'ny fifidianana. Sous la pression de ses défenseurs. Efa mbola maro amin'izao ireo minitsy manara-dalàna mivarotra na mividy antsokosoko ireo cité any mpianatra eny Ankatso eny. Olana ho azy ireo izany satria miamitombo hatrany ireo mpianatra mila trano kanefa tsy mahita idirana noho io kolokolo io indrindra ireo avy any amin'ny faritra. Nanao fanambarana sy fanentanana noho izany ireo mpianatra avy any amin'ny faritry Bonglava fa tsy anakintsony ity tranga ity ary tory ireo tsy manara-dalàna avy hatrany. Nanao fanambarana ny mpianatra avy amin'ny faritra Bonglava, feno arivo be sy Tsirono Mandidy, nampahafantatra fa ny tranon'ny mpianatra na ny CTU dia tsy azo amidy ary tsy azo vidiana. Enjeny lalàna izay minimandika izany na iza na iza. Nambaran'izy ireo fa rehefa vita ny fianarana dia tokony miverina avy hatrany amin'ny fikambanana ny trano ary omena ireo mpianatra vaovao nanao fangatahana. Ya, ny antony manaitra moa zany izay misy no antony sy ny fikambanana hoe miaya ny zo ny mpianatra sy ny fifampitsonjovana mpianatra avy any faritra misy anay. Izay Bonglava manokana matsiaro tena ho sahirana
dia tsy maintsy manao fanentanana amin'izay mahakasika resaka izay trano izay indrindra le resaka varotra trano izay hatramin'ny raony tantananay dia tsy nivarotra na indray mandeha resaka tranona mpianatra ho fitsinjovana zany hoe fahasahiranana zany ka izay indrindra no anaovanay fanentanana na amin'iza mba tsy hisiny zany resaka kolokolo sy resaka varotra trano zany indrindrindra koa hoe mba tsy hitarana zany izay hita raha mahita fa misy zany fa saingy tsy misy ny fandraisana andraikitra ka eto dia zay no mahatonga anay hoe manentana izay sao dia misy mody minitsy malala any fa ny trano indrindra ho an'ny bongolava dia tsy azo amidy ary tsy azo vidiana fa raha misy olona any ambadika any mini mandika an'izay zavatra rehetra izay dia andray fanapa-kevitra hitory sy anaraka ny procédure tokony ho arahana amin'izay fitoriana zay. Mitady anjaka ety amin'ny oniversité ny kolikoly ho iatrany ireto mpianatra. Maro ireo ankizy navita fianarana tokony sitraka ireo cité nefa tsy tafiditra intsony noho izany, indrindra ny avy any amin'ny faritra. Manentana ny mpianatra na ireo ray aman-dreny avy any amin'ny faritra rehetra mba hanantona ny fikambanan'izy ireo araka izany ireto mpianatra ireto hisorohana izay endrika kolikoly any ambadika. Raha mpianatra aloha izay dia tsy handefitra fa miala kosa aloha arahana sitsiny mokora raha navita fianarana dia ary lesana teo tokony verina amin'ny fikambanana andray mandeha resaka trano dia fa raha mpianatra kosa tratrana nividy surtout tsy avy any faritra misy anay nefa nividy le trano izay misy anay izay tsy nandalo tao aminay akory satria tena izay tsy mivarotra dia lasa manao kolikoly kely any ambadibadika any zareo dia mahazo le trano nefa tsy mandalo teo aminay dia reny zany raha mpianatra izy dia misy zay fipetra ho raisiny manao kasama fa raha tsy mpianatra mazava ho azy fa tsy maintsy alefanay izy mba tonga fa tsy mpianatra intsony dia ho alain'ny fikambanana ny trano. Manao antsoava amin'ny ministera tompona andraikitra ihany koa ny fikambanan'ny mpianatra avy amin'ny faritra Bongolava mba hanafaingana ny fanamboarana ny trano may bloc amical 2 ary ny fizarana ny trano vaovao sy ireo trano izay tokony hozaraina bloc Ambatobe, bloc Espérance ary ny ex-cuisine Rose hanampiana ireo mpianatra. Fa nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny ivitoerana fikolokoloana endrika amam-bika taovolo sy tarehy ny Institut Espa Luminel. Mampiavaka ity vondrona ity ny fampiasana vokatra azo antoka sy manana ny maizy azy, isan'izany ny L'Oréal Professionnel. Miavaka ny Institut ary manana ekipa matianina sy ampitraikefa. Handeha raha antsika ary ny antindin'izay. Amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina no anapahana ity ruban ity ary ahatonga ity toerana ity ho toerana fanatsarana endrika amam-bika ho amin'ny fahombiazana sy ny fahatsarana rehetra. Afaka mitehakintsika rehetra tompoko. Ivitoerana fahatelo an'ny vondrona Luminel ity Institut Spa Luminel eto Ankorondrano ity ao amin'ny ambany rihana sy rihana voalohan'ny trano fandraisam-bahiny atmosfera no ahitana azy. Miavaka ny toerana natokana indrindra ikolokoloana ny endrika amam-bika sy ny fikojakojana ny tarehy sy ny volo. Ny eto Ankorondrano ny Institut Luminel mampiasa vokatra Kerastase. Afaka mikarakara ny endrika amam-bika, manao soin du corps, manao coloration, misy ihany koa spa. Efa manana traika efa feno sateraka ny ekipa Luminel, manaraka fiofanana feno miaraka amin'ny Académie L'Oréal ihany koa izy ireo. Ny tena koa ny ekipa Luminel iray manontolo dia vonona trano ny anome fafampo amaly ny etahitanareo tsirairay. Manentana anareo hitsidika ny Luminel Kerastase, Luminel Institut eto Ankorondrano. 17 taona nisina ny Luminel, niara-niasa tamin'ny matianina teny foana. Anisan'izany ny L'Oréal Professionnel Paris, vonona foana ny hiara-iasa amin'izy ireo. Mariako aloha zany fa ny Luminel nandritra ny fotoana rehetra niasana nanomboka tamin'ny fanombohany mihitsy dia nampiasa ny vokatra L'Oréal Professionnel foana na tamin'ny volo io na tamin'ny tarehy na tamin'ny tongotra sy ny tanana. Ny tombony amin'ny fampiasana ny produit mofolaza azy kalitao ohatra zany dia akoatra ny hatsarana avokany dia mahakolokolo tsara izy amin'ny lafiny rehetra. Zany hoe iarovana amin'ny fanombana, manatsara mamoaka tsara le endrika professionnel mihitsy moa zany ny filaza azy. Mariana fa afaka mandray an-tanana lehilahy sy vehivavy ireo ivitoerana Luminel rehetra. Andeha hivadika any amin'ny maresaka iraisam-pirenena indray isika. Nanao fanambarana nilaza fa anomana hetsika iarovana ny Ukraine amin'ny fanafehan'ny Rosiana mety hitranga ny filohan'ny États-Unis Joe Biden. Nandritra ny herinandro maromaro ny ahenjana ny toedrara teo amin'ny sistany russo-ukrainienne. Ankehitriny
ny ampangany Russie ho nanangona miaramila analiny entina manafika ny Ukraine indray Kiev renivohitra Ukraine sy ireo mpanaradia amin'ny tandrefana nanome fampitandremana any Vladimir Poutine araka izany i Joe Biden. Fanampanazavana mahakasika izay. Une situation de plus en plus tendue à la frontière russo-ukrainienne. Iaenjana hatrany ny disadisa misy eo amin'ny sistan'ny Ukraine sy Russie. Milaza i Joe Biden filoham-pirenena Amerikanina fa nomana hetsika goavana iarovana ny Ukraine amin'ny fanafiana mety ho ataon'ny Russie ary efa nampitandrina ny Vladimir Poutine filoha Rosiana ny amin'izany ny tenany. Antony nampangay ny Kiev renivohitra Ukraine sy ireo mpiaradia amin'ny tandrefana ho nanangona miaramila analina entina manafika ny Ukraine ny Russie. Nanao fanambarana ihany koa ny ministry ny fiarovana ao Ukraine fa azo heverina mihitsy izany fanafiana lehibe konokonohy ny Russie izany ary mety ho tanterahin'izy ireo amin'ny faran'ny volana janoary izao. Ny vahaolana maika araka izany dia ny fanakarana ny fanafiana. Miantso ireo mpiaradia aminy mba haniry any Moscou renivohitra Russie tsy hanatanteraka izany. Tsy ahivina fefaniarana androso vahaolana ara-diplomatika mahakasika ity krizy sisy tany ity ny sekretera-panjakana Amerikanina sy ny ministry ny raharaham-bahiny Rosiana. Tsy nahomby indray anefa ny fifanakalozana nandritry ny fihaonan'izy ireo tany Suède. Nampangay ny Moscou te hanitatra miatsinanana amin'ny fidirana Ukraine ny OTAN. Mbola tsy voafaritra ny daty fa atoato mikasa ny hanao fifanakaloza-kevitra indray i Vladimir Poutine sy Joe Biden. Dia izay maresaka iraisam-pirenena izay tongo lasy tongo vavy no namarana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity takariva ity. Toy ny mahazatra anao hatrany anefa melohan'ny tena isarahana dia efa roso aminao sahady ny vinany mety ho toetry ny andro ho any rahampitso. Anjombona ny andro ao Diana ho arahin'orana kosa izany ao Sava. 20 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasany rahona sy ny masoandro ao Boeny, Sofia ary Betsbook, ibalika kosa Ingabe masoandro ao Melaky. Eo anelanelany 14 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Anjombona ny andro ao Loatramangoro, Analanjorofo ary Atsinanana. Eo anelanelany 12 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Anjombona tahaka izay ihany koa ao Bongolava, Itasy ary Vakinankaratra. Ifandimbiasany rahona sy ny masoandro kosa eto Analamanga. Vinavinaina ho 12 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Anjombona ihany koa ny andro any Amoronmany, Matsiatrambony, Iorombe. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ao Vadifafitofinany sy Antsimantsinanana. Vinavinaina ho 12 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ho tsara kosa ny andro any Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Vinavinaina ho 14 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Dia izay vinany mety ho toetry ny andro izay ihany koa no nanakatona tanteraka ny fiarahantsika ho an'ity takariva ity. Ankasitrahako feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao any manaraka indray. Veloma tompoko. Battelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valambefolo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus?
aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombontsoanao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenena